Faly miarahaba anao eny an-tokantrano manaraka ny météo-ntsika. Ny any amin'ny Oseana Indiana somary mafimafy ny rivotra ary mipakatra aty amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy sy ny any amin'ny tapany atsimo atsinanan'ny Nosy iny izay rivotra izay. Miaraka amina alon-drano ihany koa izy izany, izany hoe miakatra hatrany amin'ny 3 metatra ny onja amin'iny morontsiraka atsinanan'ny Nosy iny. Mihatra izay manomboka ny rahampitso koa iangaviana ny mpampiasa ranomasina hitandrina ary koa Mba tsy handriaka izany hanaraka ireo toromarika omen'ny manam-pahefana eny ifotony moa indrindra indrindra hisorohana ny loza mety hitranga ao anatin'izay miaritra izay mandra-pahatonga ny andron'ny alatsinainy. Amin'ny ankapobeny raha ny an-tanety dia matanjaka ihany koa izany ny tsiokan'avaratra azy ao amin'ny ilany atsinanana arahiny ireto tangoron-drahona hitantsika aty amin'ny atsinanan'ny nosy rahavavy ireto izay tombanana miditra aty an-tanety moa izany izy io Any amin'ny andron'ny alahady any ho any, indrindra ho any amin'iny tapany avaratra sy ny ilany atsinanan'ny Nosy iny. Aorian'izay dia misy indray ny fahatongavana rindraona avy any atsimon'ny lakandranon'i Mozambika ary vinavinaina mikisaka miaraka amin'izay ihany koa ilay tangoron-drahona izay tsy dia tena matanjaka aloha izany amin'ny ankapobeny ary mikisaka tsikelikely, miverina maina tsikelikely ny andro ao anatin'izay mety mitoetra ny tandrifin-drahona hitantsika amin'ny antsipiriany. Izany hoe Ny mari-pahanantsika izany any amin'ny alatsinainy any vao mety ahitana fiakarana ny mari-pahana ambony indrindra ho an'ny afovoan-tany sy ny any amin'ny ilany atsinanan'ny Nosy fa kosa ny any amin'ny tapany atsimo andrefana sy ny morontsiraka afovoany andrefan'ny Nosy kosa indray dia misy fidinana be ny mari-pahana na ny mari-pahana ambany indrindra izay na ny mari-pahana ambony indrindra manomboka ny andron'ny alatsinainy izay. Toy izao ny toetr'androntsika ho an'ny rahampitso ary vao maraina dia misy ny orana amin'iny morontsiraka atsinanan'ny Nosy iray manontolo izay somary Ho mafimafy izay any amin'ny faritra Analanjirofo sy ny any amin'ny faritra Atsinanana. Mandrahona mety arahina herika ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany, ny any amin'ny tapany avaratra andrefan'ny Nosy. Mandrahona mitsitokotoko. Mety misy ny tandrifindrahona vao maraina any amin'ny morontsiraky ny Melaky. Ny ambiny kosa dia mibaliaka tanteraka ny masoandro. Raha ny piso tolakandro, mitohy hatrany ny orana ho an'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy ary somary miitatra hatrany tanin'ny faritry ny Sofia sy ny faritra Analanjirofo ary koa ny any amin'ny faritra Alaotra Mangoro, Mandrahona, Meteran'Erika hatrany ny ilany atsinanan'Analamanga, Vakinakaratra ary Amoron'i Mania. Toraka izay koa eo Matsiatra sy ny any amin'ny faritr'i Ihorombe. Mety misy ihany koa ny tandrifindrahona ho an'ny tapak'andro hariva izay ihany ho an'ny tapany avaratry ny faritr'i Sofia any izany. Mandrahona ny andro ho an'ny faritr'i Boeny sy Betsiboka. Mibaliaka tanteraka kosa ny Masoandro any faritra sisan'ny maripana voavinavina ho an'izay rahampitso izay dia midina hatrany amin'ny 19 degre ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Matsiatra Ambony, mahatratra 24 kosa ny amorontsiraka, 25 ny any amin'ny faritr'i Sava, ny any amin'ny ilany andrefan'ny Nosy misy fidinana koa izay any amin'ny faritra atsimo andrefana any izany, 33 degre no mafana indrindra hitantsika amin'ny faritr'i Boeny ny misy any izay. Ho an'ny andron'ny alahady dia misy hatrany ny orana izany fa saingy aty amin'ny tapany atsimo indray no misy an'izay ho an'ny ilany atsinanan'ny Nosy hatrany. Mandrahona kosa ny andro any tapak'andro hariva any any amin'ny faritr'i Melaky, Bongolava, Itasy, Vakinakaratra ary faritra Amoron'i Mania. Mahazo izay ihany koa ny aty amin'ny faritra Analamanga izay mety misy tandrifindrahona mitsitokotoko amin'ireo faritra ireo. Mandrahona mitsitokotoko ny andro ny any amin'ny tendrony avaratry ny Nosy ary ny morontsiraka sy ny tapany atsimo andrefana kosa dia mibaliaka ny masoandro. Raha ny maripana vao vinavina amin'izay andron'ny alahady izay, efa manomboka misy fiakarana kely izay ho an'ny faritra Analamanga fa ny any amin'ny faritr'i Haute Matsiatra dia mety mbola mijanona hatreo amin'ny 19 ny ambony indrindra. Miakatra 26 kosa ny any amin'ny faritr'i Taolagnaro raha toa ka mbola midina hatrany izay ho any amin'ny ilany andrefan'ny Nosy satria dia tombanana midina 17 ny ambany indrindra ho an'ny faritra Atsimo Andrefana ary 26 kosa ny ambony indrindra ao anatin'izay. Ny any amin'ny faritr'i Atsinanana ihany koa dia midina ny maripana satria dia eo amin'ny 23 degre ny maripana ambony indrindra. Ho vinavina amin'izay andron'ny alahady izay, 32 degre kosa ny ambony indrindra manerana ny Nosy izay hita any amin'ny faritry ny Betsiboka any. Ny andron'ny alatsinainy dia saika ny aty amin'ny tapany avaratra atsinanana izany no miaina an'izay orana ho entina avaratra aza izay fa ny ho an'ny afovoan-tany kosa indray dia ny tsy fahatomombanana na fikorontanana misy eo amin'ny atmosfera no mety hitondra orana tandrifin-drahona mitsitokotoko ho an'ny afovoan-tany iray manontolo miitatra hatraty amin'ny morontsiraka atsimo atsinanan'ny Nosy. Maina ny andro any tapany atsimo andrefana sy ny morontsiraka avaratra andrefan'ny Nosy. Ny maripana vao vinavina dia misy fiakarana ny maripana ambony indrindra ho an'ny afovoan-tany raha toa ka mbola midina hatrany izay any amin'ny tapany atsimo andrefan'ny Nosy any. Ny any amin'ny ilany atsinanana koa dia somary ahatsapana fiakarana kelikely izany ny maripana ambony indrindra. Raha ny mahazatra antsika moa izany isaky ny zoma toy izao dia faranana amin'ny tahan'ny fahalotoan'ny rivotra teto Antananarivo izay ahafahan'ny fanjakana. fandaharantsika izany. Nahitana fiakarana ny tahan'ny fahalotoan'ny rivotra teto Antananarivo nandritry ny ity herinandro ity. Saika tafiakatra ambonin'ny fetran'ny OMS avokoa ny refy rehetra voaray. Raha ny mandrafitry ny toetr'andro anefa no jerena ato anatin'ny 3 andro dia vinavinaina hiverina hidina na antonony amin'ny ankapobeny izay tahan'ny fahalotoan'ny rivotra izay ho an'i Antananarivo manokana. Izay ny meteo antsika ity androany ity. Manasa anao hatrany hanaraka izany. Veloma tompoko.